classique toko vafiri facebooker namana rehetra tonga indray ny fotoana izay tiana hevitra eto amin'ny faso réseau amin'izao alatsinainy ny 15 volana jona taona 20 soa arivo izao manolotra ny araba toko classique toko vafy manolotra ny araba ihany koa ny rivo rakotondra sanjy izay miaraka amintsika eto amin'ity takariva ity miaraba tsika rehetrarehetra ny tokantranao aby any ny vahintsika anio dia andriambavilanitra indray mpahifaty akely tsika fa hatramin'izay dia tovilahy foana dia tsy izy zany fa ony radara izay eto akafi antsika eto akafiako moa zany miarabanao miaraba ny rina miaraba ny rivo ary miaraba ny mpijery ny tambazotra rehetra ny loha hevitra izay voaboasantsika eto anio dia ny fandraisana andraikitry ny olom-pirenena ho amin'ny fampandrosoana iarahana izay ny aloha hevitra tsy ahivina hatrany fa azontsika tao a ny mametraka ny fanontaniana eto amin'ny page facebook ny faso réseau na mandeha mivantana izao na rehefa tapitra ny fandarana mbola azontsika tao foana satria dia mipetraka eto foana ny fandarana izay resadresahantsika eto izay ngambany no sasyteny kely nanomboana anazy fa avy hatrantsika dia hiditra sahady ao anatin'ny tena votoantin'ny resaka ka dia manasa anareo ary araka aminay zany hatramin'ny farany a dia tsarovy hatrany fa ny fanehonkihevitra rehetrehetra dia raisina avokoa fa raisina mpanajana ary raisina mba fanehonkihevitra entina miabo mahatonga ny adihevitra iabo a hitondra ilay fampandrosoana no tanjontsika mazo fafaneretana toko klasy toko vavy rivo rakotondra sanjy tsy andraikitry ny fanjakana rery any a ny fampandrosoana ny firenena ary ny fampandrosoana amin'ny akapobeny mihitsy fa manana andraikitra ingeza be ihany koa ny olom-pirenena amin'ny maha olom-pirenena azy zay ny zavatra ho resahantsika ifanankalozantsika hevitra eto androany ariva hoe inavy no andraikitry ny olom-pirenena amin'ny maha olom-pirenena azy ary ohatraohatra ny ahoana avy ny sehatra misy ahafahan'ny olom-pirenena mandray ny andraikitra ary tokony andraisan'ny andraikitra ka ny tonga angamba dia ampidiriko amin'ny fanontaniana voalohany hoe io ny zany dia olom-pirenena ary olom-pirenena mandray andraikitra eo anivon'ny fiarahamonina amin'ny ankapobeny mihitsy ary amin'ny fanaraha-maso ny raharaha fitantanana ny fanjakana manahoana aloha ny fijeriny ony ny fandraisan'ny olom-pirenena malagasy andraikitra amin'izay fanaraha-maso ny raharaha-pirenena zay sy ny fitantanana ny raharaha-panjakana zay betsaka ve tsy ely ve antonony ve aloha raha amin'ny fomba fijeriny ony azy aizika kely fotsiny angambany la teny rina teo fampandrosoana ho any rehetra ny dijiavintsika rehefa hoe mirotsaka anatin'ny fandraisana anjara ny olom-pirenena fampandrosoana ho any rehetra satria matsapa zany tsika amin'izao fa fampandrosoana ho any ombitsy no misy eto amintsika amin'izao efa fantatsika moa zany satria efa tenena ombienyombiena fa mbola misy 250 ny malagasy no mbola anatin'ny fahantrana lalina aza hoeza moa zany tsika izao amin'ilay hoe fandraisana anjara ny olom-pirenena amin'ny fijeriko dia mbola ambany dia ambany ny fandraisana anjara ny olom-pirenena ambany dia ambany satria raha everiko fa raha hoe betsaka kokoa tsika ny mandray anjara dia tsy hoatran'izao ny fampandehana ny raharaha-mpanjakana eto amintsika tokony hoe izotra kokoa any amin'ilay filatsika olom-pirenena ny andraikitra ny décision raisy ny tompony andraikitra raha tena hoe mirosaka antsehatra isika olom-pirenena maninona moa tonga di tany voalohany zany tonga di lazainy ony te hoe olom-bitsy zany a no tena mbola misitraka n'la fampandrosoana ahoana ny afantarana an'izay hoe olom-bitsy zay atraiza le hoe olom-bitsy ny atsasa manila ve ny ampatelony ve ny ampafolony ve bitsy rehefa milaza moa zany tsika hoe 250 ny malagasy mbola anatin'ny fahantrana lalina dia verintsika zany fa tena hoe mbola lavitra tsika amin'la ezaka andrasantsika avy any amin'ny rehetra sy avy any amin'ny fanjakana ary raha mbola ampiana indray moa ilay antotanisa dia fantatra fa mihoatra ny 750 ny olona mbola anatin'ny fahantrana ary everina zany fa rehefa miresaka momba ny madagasikara ny olona dia miteny izy hoe io ny firenena tokana izay hoe nena antra nefa ny antsy ny atrika ady ka zay moa zany dia anisan'la teny mazefatra
Concrètement, ça, on a zone fani ou le pire n'est pas créé, je ne sais pas où on a ou l'an a créé, car oui, missi l'umbofit, t'es où omni farcha missiazan, missi l'umbofit, t'as ou l'an a fani manara can se, c'est un tenin no se t'es un dindindind, tenin no dindindind, t'es oui, son ni la zen fa watonia refaisin ou ou de ten en attente coutan vise in zan. Pratiquement, c'est action, c'est tout qu'on attend. Ça n'est une structure locale de concertation, mais celle c'est aussi un misfonctionnel. Afaka oui, ma kanjekcheno, anatina fiaramonim-pirenena, misy fikambanana zany atao hoe organisation la société civile, afanao hoe mirotsaka mandray anjekitra, iny fiaramonim-pirenena moa zany dia tena hoe misy atra maro.
C'est rehetra mikasika ny olom-pirenena dia misy sehatra fandraika amin'izay. Na fahasalamana io, na ny agriculture io, na tokony hoe ohatra izany izao tsika mahita fa misy olana momba ny architecture, na momba ny urbanisme eto Antananarivo. Amin'ny fijeriko izao ohatra, mbola tsisy fiarahamonim-pirenena tena hoe mijoro amin'izay resaka izay. Dia io ilay hoe raha rehefa misy olona iray mijoro dia tokony hoe io hoe no mahatsara ny Facebook. Hitantsika ohatra hoe nisy olona nitambatra dia afaka nanorona réseau amin'ny hoe anampiana an'ilay olona nandritra ny COVID-19. Dia io izany ilay hoe mila mivondrona dia hoe miara-miasa, mifarimbona mba hoe hampandroso ny zavatra hitantsika hoe tsipety. Izany hoe tsy maintsy miditra amina sehatra anankiray efa misy vao afaka mandray andraikitra ny olom-pirenena iray. Amiko aloha amin'ny maha olom-pirenena anahy, hitako fa naomby kokoa ilay hoe fidirana anatina sehatra hoe mba mivondrona miaraka amin'ny olona hafa. Sa mahazo mamorona? Afaka mamorona. Fa eo koa ilay hoe mahatsara an'ilay hoe efa misy vondrona efa mipetraka dia mba hoe makatraikefa mba hoe mifanampy a, mifarimbona ozy ako a, mba mifarimbona ny olom-pirenena sy ny sehatra sy ny vondrona sy ny firaisamonim-pirenena rehetra. Honoa vetivety manitikity an-saiko kely io ny hoe ny tsy fandraisana tonga dia toko mazava be ilay tsy fandehanana amin'ny fidy ve ny fiakaran'ny taux d'abstention midika ve zany fa tsy mandray andraikitra ny olona efa tafiditra ve zay ohatra ny hoe paramètre anankiray ahafahitana hoe zao pourcent fotsiny zany fa nisy zanyzay tsy mandray andraikitra. Afaka lazaina hoe tsy fandraisana andraikitra. Amiko aloha tsy fandraisana andraikitra ilay tsy mandeha mifidy. Marina fa mipetraka ilay olana hoe tsy kotina mazava hoe tsy olo tia ny fidy fa nametraka bulletin blanc. Raha tokony izy tokony jerena mazava izay satria miteny zavatra besaka izay hoe nandeha ny fidy ilay olona fa tsy nisafidy olona mazava izy satria misy antony samihafa eo. Dia io izany mila jerena koa izay hoe nandeha fidy ilay olona fa bulletin blanc. Ny anakiraiky ho tiako iverenana kely tamin'ny resaky teo teo velatsiny fa za zany tiatiako hoe quantifiena kely izy tena isituena hoe aiza ho aiza tsara moa zany le lanjany le fandraisana andraikitra le olom-pirenena dia ny hoe mbola be diabe ny mantra 52% izy ianao teo a misy ara la tena marefo mihitsy mihoatra ny 70% matratra tena marefo no 52% fa ny mahantra no 70% dia ozya hoe ohatraohatra ny ahoana ny lanjany tsy fandraisana andraikitry ny olom-pirenena ao anatin'izay fahantrana lasa structurel zay ny antsika masiny le fahantrana eto zany a dia tonga dia ahopana be foana ny hoe ny mpitondra mihitsy ny tena tsy mahay na mpanodikodim-bola za tsy miteny hoe misy zany na tsy misy zany tsy any loha le fanontaniako fa ny fanontaniako zany dia amin'ny hoe aiza ho aiza ny lanjany tsy fandraisana andraikitry ny olom-pirenena amin'izao fahantrana tarazo amin'ny fiarahamonina sy amin'ny piraitany razany izao. Amiko aloha ilay lanjany ilay hoe fandraisana anjara ny olom-pirenena tsy afaka hiteny ako hoe amany rehetra izay fa amiko aloha misy lanjany ilay hoe tsy fandraisana andraikitry ny olom-pirenena satria izay hoe everiko fa izay antontan'izay dia efa miteny zavatra betsaka amiko. Raha hoe nandray anjara ny olom-pirenena dia inona ny zavatra niova amiko a amin'izao izany hoe fandraisana anjara ny olom-pirenena dia hoe mba miezaka manova ny laharam-pamehana anatin'ny politika apetraky ny tompony andraikitra. Araka ny lazaina ohatra hoe raha heverin'ny tompony andraikitra hoe fotodrafitrasa ny tena hoe laharam-pamehana ohatra hoe andeha hanorina stade ohatra hoe andeha hanao flyover any amin'ny toerana iray tena any ve ilay laharam-pamehana na tiana na tsy tiana mipetraka izany ilay antontanisa hoe aty amin'ny rano ohatra mbola ray mihoatra ny ray olona ray une personne sur deux no mbola tsy afaka misitraka rano madio. 3 personnes sur 4 boit de l'eau avec de l'écoli. Écoli dika an'izany hoe misy matière fécale ao anatin'ilay rano. Rehefa mare an'izay a dia tena sataikatra. Aiza ho aiza izany tokony mandeha ilay vola. Amiko izany a tsy miteny ako hoe andeha hirotsaka an-tsehatra isika dia tonga dia iova izay satria na tiana na tsy tiana somary lavitra ezaka ihany ilay izy a satria eo koa hoe somary tsy mieno
De la satsrarain le tupnandrekra la sasasa la sa misy tsimapteny la laza be mantsy ny tatoa ty hoe 6% 6% tsisy farany io ao amin'ny resaka fisafidianana an'le laharam-pahamehana ahoana ny tokony tena za zany amin'ny hoe pratiquement inona zany ny tena tokony nataon'le olona nataontsika olom-pirenena zany a mba afaka manao arbitrage na manao mametraka influence any amin'ny hoe rano aloha fa tsy fly over na sekoly aloha fa tsy ity fa tsy eny amin'le 6% zany lasa le resaka le sehatra anehoana hevitra le fomba fanehoana hevitra zany a no tiako hoe azavainy ionitsely hoe le izy rehefa jerentsika ny lalam-panorenana dia misoratra mazava eo anatin'ny fiteny fanokafana fa mametraka mampiatra tokony mampiatra ny mangarahara ny fanjakana ary efa miteny izy fa ao anatin'ny tany tandalàna ao anatin'ny hoe haitondra bonne gouvernance dikany bonne gouvernance anisany dikany hoe bonne gouvernance dia eo zany io sikany fangarahana io le hoe mampiatra ny tamperana andraikitra dia io koa le hoe mampandray anjara ny olom-pirenena anatin'ny fandraisana décision dia io zany tsika no miteny hoe aiza ho aiztsika amin'izay hoe fampahafantarana mangarahara tamperana andraikitra sy fampandraisana anjara fantatsika mialoha ve amin'izao ohatra teo zany PEM amin'izao moa zany eo zany PMU aiza ho aizany fampahalalana ny fampandraisana anjara ny olom-pirenena anatin'izay raha nandeha ny drafitra ny hoe ny drafta hoe brouillon zany an'io PEM sy PMU io tany amin'ny mpamatsy vola no nandeha ilay drafitra fa tsy taty amintsika olom-pirenena tsy tany amin'ny sehatra tsy miankina aiza ho aiza zany lay tamperana andraikitra ny fanjakana any amin'ny mpamatsy vola ve zany mandeha sa ny tena tokony izy tokony hoe aty amintsika olom-pirenena aty amin'ny sehatra tsy miankina tokony tatizy nampahafantatra voalohany hoe zao ny vinaviana ny zavatra tiana hatao ary zay ny tokony izy hoe misy an'lele vinaviana aloha voalohany a tokony hampahafantarana atsika amintsika olom-pirenena inara tokony natao fanjakana zao tamin'izay ohatra anankiray ny lazainy iony zay hoe le PEM na le PMU zany a hoe tonga de lasa tany amin'ny mpamatsy vola ry izy affichage anatin'ny site web ny gouvernement ave tsy fantatro nanao assise national ave sahinona ny tokony nataon'la fanjakana ity izy teo nanao affichage teny amin'ny fondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana moa zany filazana zany eny amin'ny renotrony eny amin'ny commune na le inona le cellule ny resahana teo hoe aiza zany pratiquement tokony nataon'ny fanjakana ka tsy nataony a mahatonga ny ony a mamoaka an'la conclusion hoe tsy tonga taty amintsika le izy le olom-pirenena ny resako zany hoe le organisation na société civile sy de tena olom-pirenena tsotra fotsiny zay rehetra ny lazainareo zay zao ohatra dia afaka zavatra afaka tokony nataony afaka nataony fanjakana nampahafantatra araka ny lazainao anatin'ny site web nampivory ny vondrona isaky ny sokadiny nampahafantatra tsy ay fotiny mba hoe tena hoe misy appropriation fa tsy hoe tompotra mionina ny olom-pirenena io zao a misy exemple anankiray zao raha miresaka reo plan reo a nisy moa zany tamin'ny plan de mitigation ny plan multisectoriel d'urgence io le PMU zany de misy fotoana nefany a le fanjakana mihitsy manafatrafatra hoe tandreny so mivoaka fa mbola tsy afaka voaka aloha atraizy zay hoe tsy azo avoaka aloha ny document anankiray mba ho resahan'ny olona ary famanina lay izy ny tsy azo avoaka inona ny atahorana amin'ny famoahana an'la izy ka io misy le fantaniako hoe fa inona ary natahorana fa zay nge moa tsika fa tsy hoe zay fa tsika ny tanjona tejiavintsika nge dia hoe ampandroso ny firenentsika mba misy an'izay hoe fampandrosoana ho an'ny rehetra izay e dia eo zany le hoe rehefa matahotra la fanjakana amoaka an'la drafitra dia satria hoe tsy zay ve zany tanjona sao de zavatra hafa le tanjon'la fanjakana hoe misy tombontsoan'ny olom-bitsy arovana ave ao tena lasa zay zany le fieritreritry le olom-pirenena rehefa hoe afenina le zavatra atao mety koa ohatra alefa slori sao de le olom-pirenena efa
mandray andraikitra kosa dia tsy dia ao tsara le objectivité ao anatiny le zavatra tiany raisina fa ny tiako fandraisina amin'izy mantsy hoe le olom-pirenena mandray andraikitra ve tsy voatery politisiana fa mety hoe mpanao politika izy mety hoe mpanohitra izy dia raha vovoray any tampilatana mpanohitra ilay izy dia misangotsy be eo ilay izy avy eo Mazava angamba everiko loha fa mazava angamba ny hoe misy ny mpanohitra ary fantatra ve izy amin'ny mpanohitra fa eo koa izany ilay hoe fiarahamonim-pirenena ary asany tena hoe fiarahamonim-pirenena dia miasa tsy tokony mitanila ny fiarahamonim-pirenena ary tsy fiarahamonim-pirenena fotsiny izany resana fa sehatra tsy miankina dia tokony hoe anisany ilay mpiantsehatra tokony jeren'ny fanjakana amin'ilay tokony antsoina mba hoe hiarahidinika ilay izy nge raha hoe matahotra foana tsika dia tsy androso hoe na tiana na tsitiana koa nge ny mpanohitra afaka hoe manana hevitra tsara e ilay averindramandeha ilay tanjona dia hoe ampandroso ny firenena ampandroso ny olona rehetra ka tsy tokony hoe misy avela hoe ankilany ka tsy raisina ilay hevitra rehefa hita hoe mahasoa ny firenena izay ngamba ny tokony hoe ny toetsaina raisintsika rehetra ny fanjakana ny olona mpitondra ny olona entina dia mba hoe samy miara-mandroso fa tsy hoe lasa mifampisikilo mifampatahotra matahotra fa zay fenakay mahatonga ny olom-pirenena iray tsy mandray andraikitra amin'ny ankapobeny ohatra hoe olom-pirenena misy olom-pirenena eo a dia tsy mandray andraikitra fotsiny zao izy inona mahatonga an'izy aty amintsika aloha hita fa tsy mandray andraikitra tsony ny olom-pirenena satria tsy hitany dikany zay le izy hoe oui sady zay le izy hoe na dia mandray andraikitra izy na dia mandeha mifity ary izy a dia mahatsapy izy hoe tsy manova n'inona ange lay safidiko e satria afaka hoe mandeha mangalabato lele politisianna dia avy eo zay tiany atao an'la vola no ampiko aloha eny efa hitantsika te hoe oui fa dia i koa izany hoe rehefa tonga eo ampitondrana lay olona dia ataony zay tiany ataony a tsy miera tsy mifampiera tsy miteny a tsisy manaramaso a dia lasa kivy lle olom-pirenena inona moa ny dikany tsisy dikany a lay fandraisana andraikitra zao e tsy tonga mifidy lay olona satria mety fanazavana anankiray zay nyteneninao teo zay hoe anovaninona moa safidiko sy ny karazany fo vita mihitsy nefa lay fifidianana herinaro vao mipetraka fotsiny mbola tsy mipetraka koa lay gouvernement dia efa miteny daholy tsy mety n'izao ahoana n'izao tokony izao iny le miteny iny tsy ao anatin'la sehatra zay tena tokony namena sehatra voalohany loha zany anehona ny hevitra dia ny fandehanana manio ny safidy rehefa avy eo fa mipetraka lay olona le fitondrana tiako resana zany dia tsisy manaraka ntsony amoaka izy loi de finance amoaka izy politique générale de l'état tsy misy mitaky zany tsisiny sary inona la forme d'interpellation azon'ny olom-pirenena na fivondronana olom-pirenena atao zany mba tena anerena mihitsy a ohatran'la zavatra nitranga teo zao hoe tsy nanontaniana ny hevitra e tamin'ny LFR nefa tonga dia alefanareo any amin'ny assemblée nationale any le izy a misy moyen ve eo ampelatanana legal ahafahana aminareo hoe zay tsy manaiky fa asivo respecte o reto procédure na forme reto aloha zay vao alefanareo anty zavatra ty sady tena rehefa ozy izy gouvernement teo zay no izy alefana ihany io tsisy manontany ny hevitrareo dia zay izanyko zay aloha ilay izy hoe rehefa tsisy mitaky dia manao zay tia ny gouvernement tsisy mijery moa ve izy ve izay ratsaina eo ka zay ilay izy hoe eo izany tsika olom-pirenena no mila mivondrona dia mila mahay lalàna marina fa mila mahay lalàna ohatra hoe mila fantatsika hoe enimpolo andro zany session parlementaire na session parlementaire raha tokony ho izy telopolo andro ny hahafahan'ny ny assemblée nationale mandinika ny volavolan-dalàna avy eo manana dimy ambin'ny folo andro indray ny sena tsika moa izany zao mbola tsy raha araka ny fahafantaranay anazy mbola tsy nipetraka any amin'ny assemblée nationale hatramin'izao ny volavolan-dalàna momba ny tetim-polam-panjakana nasiana fantsiana nefa ny amin'ny 3 juillet tapitra ny session parlementaire dia eo izany dia efa hita hoe misy olana izy io efa niteny fiarahamonim-pirenena efa niteny moa izay hoe tsy mety kosa satria efa indroa misezy izany izay a tarinareo vao mametraka an'ilay volavolan-dalàna aiza hoe izay lay hahafahana mifandinika miaraka amin'ny olom-pirenena miaraka amin'ny parlementaire aiza hoe izay lay hahafahana mantany anareo inona tsara izao
Io izany le hoe marina fa mila mafantatra ny lalana, marina fa tsy voatery hoe efa misy lalana mipetraka fa mila miatoka mba hoe misy lalana vaovao. Ohatra izany izao misy an'ilay hoe loi d'accès sur l'information, anisan'ilay ady entina hoe tokony mipetraka izay lalana izay mba hoe tokony hoe azony rehetra. Ni fanapa-kevitra, ni lalana, ni didy rehetra, ni fanapa-kevitra resy ny fanjakana ohatra. Araka ny hevitra tonga dia mahitsy be mihitsy ilay fanontaniana. Efa nitakeny izany a ny fiarahamonim-pirenena, ianao moa izany ao anatin'ilay organisation ny société civile io. Inona ny tena fahatsapanao anazy le lesoka avy aminareo hoe raha manao any introspection kely izany ny société civile hoe avy any aminareo inona no mahatonga anareo tsy enon'ilay fanjakana sa le fanjakana mihitsy ny tena efa be mokony be fotsiny tsotro izao dia tonga dia zay ataony ihany ny ataony. Le izy aloha anisan'ilay zavatra mila fantatra rehefa miditra anatin'ilay sehatrin'ilay fiarahamonim-pirenena ianao dia tena hoe mila finiavana dia tena hoe mila maharitra satria amiko aloha misy tena hoe misy lafiny hoe tsy mety miaina ny fanjakana. Raha hoe jerena amin'ilay fisehatran'ilay hoe fanaramaso ny tetibolam-panjakana dia hita moa izany fa efa nisy zavatra niroso teo alohaloha teo fa ilay tamin'ilay fitondranam-panjakana dia lasa nemotra indray. Dia io izany ilay hoe satria niova ilay olona dia lasa nisy tsy niainy indray izany teo dia lasa voatery averina indray izany ilay zakana teo dia io tena hoe mila finiavana, mila maharitra. Ary io koa moa izany marina angambany hoe mila jerena koa hoe ahoana izany ny fomba fanatonana an'ilay tompony andraikitra angambany hoe misy lesoka, tokony misy lesoka ve eo hoe raisin'ny fiarahamonim-pirenena hoe so dia marina fa iezahana ihany hoe miresaka aloha fa rehefa tsy mamova ravarana moa ny fanjakana dia voatery mandeha mafimafy kokoa izay an. Efa mba nanontany izay an, efa mba nametraka taratasy fa tsy valianareo dia efa mandeha mafimafy kokoa izay interpellation amin'izay izao. Amintsika aloha izao mbola tsy tena izy hoe manao sitinina efa nisy ihany aloha fa mbola tsy tena izay foana hoe rehefa tsy mamaly nareo dia tonga dia lasa izay manao sitinina fa io koa hoe tokony mba mivonina amin'izay koa ny fiarahamonim-pirenena hoe misy dingana izany ilay hoe interpellation, ilay hoe plaidoyer ilay atsisika. Sao dia tokony mba homena an'ilay 6% raha ilay izy dia 6% ohatra ny ainony ihany mantsy ohatra miaino zareo. Ka izay efa manatevi-daharana an'ilay 6% ka. Misy fanamariana avy any amin'ny mpanaraka antsika ozy izy hoe tsy nisy ny ilay mikasika an'ilay hoe mahantra Madagasikara tokana mahantra nefa tsy nandalo ady. Dia ozy izy hoe tsy nisy ny ady ara-tafika fa ny ady amin'ny mpanao politika ozy izy no nisy. Misy satria rehefa tafapetraka eo ny mpanao politika dia tsy misahana fa tsy izay ahafahany mijanona ela indrindra eo amin'ilay toerana ilay izy a ary efa lasa lalipaka be izany a io fotopisainana io a izay filazan'ilay olona hoe dia hoe manapotika folo eny a ny noho ny ady ara-tafika io ady amin'ny anatin'ny tontolon'ny politika fanaovana politika eto Madagasikara io ahoana ny eritreritra ao mikasika izay zay anisan'ilay antony hoe mila mijoro ny olom-pirenena raha tokony izy moa hoe fanoteny moatsika hoe eo ilay hoe fifidianana fa eo izany ny afaka hoe mitsara ny olom-pirenena hoe nety ve an sa tsy nety an ilay zavatra nataon'ilay olom-bofidy fa ty amintsika aloha izany an mbola tsy anytsika mbola tsy mandeha ilay hoe faute tena hoe faute sanction fa fantatsika fa mbola betsaka ny zavatra miditra anatin'ilay hoe fifidianana dia izay anisan'ilay tanjona mila ho alehantsika hoe mahafantatra ny olom-pirenena rehetra hoe inona ny andraikitra, inona ny vokatra ny zavatra ataony a indrindra anatin'ny fifidianana. Dia io koa ilay ady ataontsika hoe tokony mipetraka ilay fitsinjaram-pahefana tena izy satria raha any amin'ny kommune dia mora kokoa ho an'ny olona ny hoe manaramaso ny zavatra ataon'ilay olom-bofidy. Raha aty amin'ny faritra dia mora kokoa noho ny aty amin'ny foibe ny manaraka ny zavatra ataon'ny olom-bofidy. Dia anisan'ilay hoe afaka mampirisika mampandroso ny firenena izay hoe fitsinjaram-pahefana tena izy izay. Misy tiako anontaniana anankiraiky ity hoe matetika rehefa ho avy ny fifidianana tamin'ny fifidianana farany teo satria tena betsaka za moa nytsofoko tao anatin'izy ireny dia misy izany a renyla bailleur de fonds na PTF moa mpiara-miombonantoka ny fihetsotsika anazy mamatsy volana reny association ONG amin'ny fanaraha-maso ny fifidianana ny misy action be dia be izany atao hoe anankiroa izany ny fanontaniana tiako apetraka dia ny voalohany dia ny hoe
manahoana ny hoeto manana amin'ireny organisation na société civile ireny ahafahany manatanteraka ny asany a sao dia ihany koa mahatonga an'le olona satria mety bénévolat le izy ohatra dia tsy maharisy an'le olona hoe zay ve andeha anjany andro zany zavatra tsisy fidiram-bola zany a dia lasa kamo le olona zany a andeha andray an'le andraikitra ny olana indray nefany rehefa mitady famatsim-bola dia mametraka ireny mpamatsy vola ireny a karazana terme de référence hoe ohatran'izao ny ataonanareo a dia homena i volonareo zany hoe misy risika zany tsy le tena filôzofia na le tena eritreritra le olom-pirenena malagasy amin'le hoe zao ny fahitana an'le hoe fandraisana andraikitra sy ny andraikitra sy ny tokony ataony zany a no lasa ho atao fa fomba fijery anankiray zay entin'le mpamatsy vola de hoe ay zao ihany zany ny azonareo atao nefany a mety tsy voatery nyfanitsy foana am'le zavatra tena tokony atao araka ny zava misy eto amin'ny firenena manaona zany ny fahitany ione an'le hoe aiza amin'ny fahaleovatena nyreny andreny amin'ny arabola ray de faharoa eo am'le fahaleovatena ara-kevitra marina fa zay anisan'ilay fanamby a mipetraka eo anivin'ny firaisamonim-pirenena izay ohatra dia tena hoe olona milatsaka tsitrapo fa marina fa misy fetran'izay satria lasa fotoana tokony hoe atokako an'la asako a na atokako an'la fianakaviako a no raisiko mba hoe anaovana an'izay hoe filatsahantsitrapo zay de eo moa zany hoe afaka hoe misy limite koa le hoe efficacité ako am'la izy satria lasa voafetra zany a le fotoana raisiko am'la hoe ady am'le maolom-pirenenana de marina fa eo zany le lafanamby zay ary rehefa hoe mahazo famatsim-bola le fiarahamonim-pirenena de eo hoe araka ny lazanay hoe mila mahay mijory izy hoe ty le zavatra tiako iarovana fa tsy le hoe tianareo mpamatsy vola hoe iarovako de tena tsy maintsy mahay mijory amin'izay a ny fiarahamonim-pirenena zany hoe raha misy mamatsy vola eo tsy anonona anarana ako de izy mety hoe zao hitondrana an'le resaka zao arahamaso sisiny karazany de tsy manelinjelona anareo ve zay hoe fitsabana ara-kevitra ataona avy any velona satria izy mitondra vola eo amin'izay fomba zay verinareo fa tokony hitondrana an'le fanaraha-maso ny raharaham-pirenena de ioa ny firaisamonim-pirenena tsirairay a no hoe tokony mijery tena hoe miaro ny hevitra ve ako a rehefa mandray an'io volo io rehefa manaiky an'io famatsim-bolo io satria io angambany a izy ny fiarahamonim-pirenena no mila mijery an'izay a ary matsapa an'izay am'le fijoroany am'le asany raha ohatra zany zao rahapitso hoe mijery an'le fandarana fa so réseau olona vitsivitsy any mizay toerana misy azy avy any eto Madagasikara de manapa-kevitra izy hoe za andehan'ny ray andraikitra sy mba hiditra bebe kokoa amin'ny fanaraha-maso ny fitantanana ny raharaham-pirenena raharaham-panjakana inona ny tokony ataony pratiquement araky ny hevitry io ny fo izy marana zany de mieritrera izy ny aloh andeha mbanao am'izay rahapitso inona ny tokony ataony rahapitso raha olona manana antona efa miasa izy na tsy miasa izy na inona mila fantatra zany aloha hoe inona le sehatra tia ny rotsoana de avy eo mila mijery izy eo anivin'ny faritra misy ny toerana misy azy efa misy vondron'olona ave a efa mirotsaka amin'izay sehatra zay raha tsy misy moa de hoe eo zany hoe milafokotanysany amin'ny commune arakaraka tena hoe le olona mahafantatra hoe inona ny tiany atao afaka hoe ao anivin'ny fokotany zay afaka hoe ao anivin'ny commune zay afaka hoe anivin'ny faritra zay afaka hoe ao anivin'ny national mihitsiny zay arakaraka n'le hoe eritreretin'ny olona hoe tia ny tiako hoe sana tia ny hitako hoe mila hovaina zany hoe raha azoko tsara zany a rehefa tena dinihana le resadresaka eto de hoe tsy anjaran'ny manana andraikitra lehibe ny fitondrahan'ny mpanjakana eo amin'ny fampandrosoana eto amin'ny firenena fa manana anjara andraikitra ihany koa ny olom-pirenena tsirairay avy zay manaiky an'izay na zay lizy manaiky an'izay mihitsy ny ako nanaiky koa ianao teo ny teny ianao hoe ny fanehoan-kevitra ao anatin'ny facebook a de efa anisan'ny fandraisana andraikitra misy seho anankiray tranga iray ngamba no ilazako an'izy tia zay nanaitra anahko le izy a de nentina kely eto la izy a izaka sarindramina izy ty izaky ny tapabolana moa isika dia mandray foana ny kabary ny filoham-pirenena de rehefa lady izy io
zavatra misy an dia hoe rehefa vita ozy izy ny kabary ny flo eto amin'ny FB an telopolo isanjato ozy izy manao posta momba an'ireo teny diso rehetra izay teneniny hoe misy diso ohatrany raha ohatra ka hiteny izy hoe fitsinjovana dia mety niteny izy hoe fitsonjovana ohatrany an dia inona no critiquer'ilay olona zany telopolo isanjato ozy izy manao posta manohitra ireo voalaza rehetrarehetra raha ohatra ka miteny anao hoe zao tsika dia maso miasa any tamin'ny voalohany tsika dia hoe mihidy daholy an mihiboka tsika dia telopolo isanjato zany miteny hoe dia ahoana zany ny sakafonay zay zany tsy asa no ny tonga anay ilay izy hoe maso miasa amin'izay tsika hatramin'ny dimy dia hoe dia ahoana indray zany zay zany zao efa voafehy ahoana zany hoe voafehy azonareo la esprit contradictoire angamba ve ny ilazako an'izany dia akoatra an'izay a contradiction dia folo isanjato mandinika ireo posta mivoaka folo isanjato mbola tsy manomboka akory ny kabary a dia efa masina ny tanindrazana no avoaka eraky ny facebook ary tamin'ny farany teo arany nisy nahita ary to tsy nisy masina ny tanindrazana tamin'ity farany ity a zany hoe la kipitsopitsony ny tena manaitra n'lay lay olona rehetra folo isanjato ozy izy a dia taraiky variana dia rahapitso maraina izy zao manao posta momba n'la kabary a sy fandraisana ndraikitra ve zao zay le fanontani raha zay angambany dia tsy afaka hiteny ako hoe fandraisana ndraikitra izay eo koa angambany hoe samy tokony mahay madinika tsika eo ilay anisan'ilay hoe mila mafisina ny mahatraikefa ny traikefa ny maha olom-pirenena mba hahafana mahay mandinika hoe ty zavatra mitompona na ty angambany hoe very fotoana fotsiny raha ty ny zavatra vakiako na raha ty ny zavatra hoe alalinina dia eo izany hoe anisan'ilay hoe mahatsara n'lay fandarana hatro an'izao hoe mba mampianatra satria na tiana na tsy tiana samy mila mianatra tsika na lay tompona andraikitra na lay fiarahamonim-pirenena na ilay olontsotra dia samy miara-mandroso tsika hoe ahanka aloha mba mpifantoka amin'ilay zavatra tena hoe misy dikany tsika mba azo tsika n'izay hoe fampandrosoana ho an'ny rehetra izay zay mihitsy ny anompo sy ny fahasoareso zay misy fanontanaka amin'ny aloha rehefa lay fanontanina ay ny ny ahy zany ny tiako antena fa amin'lay tenen'lay olona atao anaty facebook teo hoe za zany tsy miteny hoe marina na tsy marina lay proportionna vokany fa ny tena tsy tsiaritra tokotra ny aloha dia akavitsiana mihitsy ny olona tena miresaka ary miadihevitra objectivement an'la tena votoatin'lay kabary ny ahy zany tsy any amin'ilay hoe fandraisana ndraikitra na tsy fandraisana andraikitra indray zany ianahy zany ny tena mampiayaya fa le hoe inona zany no mahasarika ny sain'la olom-pirenena lasa tsy la tena votoatiny resaka amin'ny fampandrosoana intsony sy fanaraha-mason'ny fitantanana raharaham-panjakana fa araka ny tenenindrina teo hoe ty karazana kipitsopitso ny rehetrarehetra ity no manaitra anazy amin'ny kabarin'ny filoham-pirenena rehefa avy eo nefany rehefa tonga la ny apitso na ny afaka pitso dia menomenina foana izy ahoana zany zao ny fitadiavam-bola ahoana ny fanitsy zay zany tena zavatra tena mahavariana mihitsy zany amin'ny amintsika olom-pirenena eto zany vitsy mihitsy le tena miresaka n'la zavatra tena tokony ho resahana fa sasany efa manana position ninina indray tenenin'ny flo eo dia zay dia contre tsisy resaka fa tonga dia zay aloha dia efa aminay tsy mety io mbola tsy fantany akory iny lay ho resahana dia efa mbola tsy manomboka la émission dia efa tsy tsisy nyaninina enonany io fa zaozao zay zavatra mandeha ndrayny mivoaka dia araka la tenenindrita hoe le detail zay hoe fanabeazana ihany no tena vaaolana amin'izay sa misy avy any aminareo zay efa ao anatin'la sehatra petsehatra ataoko hoe matianina amin'la fiarahamonim-pirenena sy avy any amin'ny fanjakana sa inona ny mety anovan'izay a court terme fa tsy andry tena fanabeazana be mbola folo taona zay vao tena tamin'ny omaly a ny baribary be lizy satria vitany ny filoa andrajoelona dia nisy ny filoa frantsay emmanuel macron dia raha nijerentsika zay nanaraka dia nijery ny commentaire za zao nijery ny commentaire taty amin'ny antsika dia nijery ny commentaire tamin'ny an'zareo a avolenta be a lay avolenta be lay ady hevitra ary ny akamaroany a asa hoe satria ve tian'ny olona ve ny filoa frantsay a dia ohatrany hoe tonga dia manaraka zareo tsy misy hoe ahoany ty na ahoany ty fa tonga dia manaraka zareo hoe bon sokatra zay amin'izao a
Na de hoe mbola tsy vo mbola mitomboara ny isan'ny vo ny tratra sy ny ohatra izany tsy mieritreritra an'izany leo fa de hoe ay mahazo miasa amin'ny volana jolay misokatra indray ny anina ay de misokatra tonga de manaiky fa tsy inona mahatonga an'izay zavatra izay fa ny aty amintsika ohatra ny hoe vo miteny araka tenyny rivotao hoe vo miteny izy a de tonga de non mbola tsy miteny koa izy ka mipotra fotsiny izy mipotra le kravatiny de tonga de non de neny olona hafa koa nefa vo mipotra koa izy tonga de oui na tsy miteny koa ake de tonga de oui e zany hoe tena tsy misy mihitsy zany le eo anelanelany hoe mba objectif tsika mijery ihina zavatra ho teny anyio extremiste be zany tsika ny Na titsika ny firenena rehetra misy ny extremiste. Fa io zany le izy a, le izy koa amiko aloha tsy hoe azo dérapiste de fa iova fa io le hoe fanabeazana. Mila hoe mianatra ny olona hoe ahanka raha tsy hoe araka ny lazaina hoe tena subjectif foana le zavatra lazaina fa mila jerena amin'ny fotsy miangatra hoe ay tena mety zao na antsy mety zao dia tena zay le hoe tena ilaina koa le hoe sehatra ahafahana mianatra ahafahana mahazo hoe ay zao dikan'le hoe action publique hoe zao ny zavatra tokony atao zao ny vokatra ho azotsika raha tokony izy a tena tokony azo le vokatra mba hitan'io le ay misy dikan'le volam-panjakana le volam-bahoaka ay misy dikan'le hoe ipetrahan'le tompoandraikitra eo fa tsy hoe sanatri ny vava hoe akany volantsika fotsiny a dia anao zay mahasoa ny tenany fotsiny eo zany le hoe oui tena mila fotoanytsika ary mila hoe ny anafaka manova zavatra dia tena ny fitondrana sy le hoe tsika olona mba hoe mahafantatra mba hoe miezaka amin'ny teny foana ary marina fa ny amin'ny firenena hafa dia misy an'le hoe fact checking teny ny mpitondra mpanjakana dia mivoaka tonga dia mivoaka le hoe aa zao ny zavatra marina ny lazainy a ty ohatra hoe tsy tena marina phase 1 ve tsika raha miteny izy hoe mbola phase 1 tsika dia izay marina ve a tena zao le fi fandrefesana an'izay na zao tena hoe misy manao an'izay fact-checking izay zany a rehefa miteny ny filoham-pirenena ohatra tsika kely aloha fa misy fanontaniana mipetraka ao a amin'ny teny frantsay izy la faiblesse de redevabilité de la part de nos dirigeants successifs avy eo izy izy a tsy mifandray a amin'ny fomba fikarakarana ny fifidianana eto amintsika satria ny fividianana eto amintsika dia mifototra tanteraka amin'ny herin'ny vola izay ananany candidat tsirairay avy dia lasa candidat qu'à la fin du processus ceux qui sont mialatsigny fa somary lavidavitra les soratra sont élus ne sont pas vraiment redevables à la population mais plus à ceux qui les ont zany hoe lasa ohatrany hoe tsy tena crédible le izy zany satria zana azo vola herin'ny vola le izy a mahazo t-shirt ahako a dia le t-shirt iny any no lasa vidin'ilay bizy manimba n'ilay manaona ny eritreritra amin'izay misy indray zany ny tinitenenina eo zany de ohatra hoe raha za zao manome vola ny irina fa ilatsaka fidinina irina dia tsy le olona mifidy fa za le name an'le vola no redevable kokoa amiko zany irina no am'le olona le financé an'le campagneko zany zay io zany zanyle olona tenenina hoe le redevabilité envers les sponsors sy le bailleur no matanjaka koa miimporte zany a no le amin'le olom-pirenany vidy zao ohatra nefa misy ihany lalàna mametra an'le hoe tokony fantatra ny misy mangarahara eo amin'ny fiavia misy fa tsy ampiarina tsy mitovy mantsy zay misy le izy sa misy fa tsy ampiarina sa tsy misy misy le izy a fa tsy ampiarina dia zay le anisan'le ady tokony etsika efa misy lalàna eo dia ady zao le lalàna fa io koa hoe tsy ampy le lalàna satria tsy mametra izy hoe tsy afaka mihoatra an'izao le vola ampiasaina amin'le campagne fa iverena kely zany amin'le resaka hoe redevabilité anisan'le ady a tokony etsika angamban'izay hoe tamin'ny farantoy ny araka tamin'ny docteur juvence dia ny resaka nareo momba le hoe rehefa misy ambelie ekonomika dia lasa mipotra le crise crisogène ave zany le ambelie ekonomika fijeriko indray dia le hoe rehefa mandeha le ambelie ekonomika dia miakatra zany le taux de croissance miakatra koa le taux de pression fiscale zany hoe tsy lasa hoe vondron'olo bitsy fotsiny no mando etra fa lasa misokatra zany le fandoavaketra dia eo zany a lasa sahirana le mpando le olombitsy le vondron'olombitsy a le hoe nanarona le tomponandraikitra teo dia tsy mety amin'izany hoe lasa mivelatra le mpandohetra zany hoe tsy lasany amin'izareo tsony le redevabilité an'le tomponandraikitra fa lasa voatery mankany amin'ny olom-pirenena
Misy namantsika izay avy any ampitan-dranomasina any amin'izao fotoana izao avy any Etazonia any izy ary manoratra hoe efa mba namoaka compte de campagne avy eo ohatra ireo nilatsaka tamin'ny fifidianana filoham-pirenena tamin'ny 8:30. Oui, aiza le izy inona fitakinana ataonareo dia inona valiny azonareo? Marina fa mitatra aloha izay ny teny hoe fa ahoana kosa fa marina fa tsy io koa le izy hoe anisan'le traikefa mila anananay hoe ahoana moa izany tena hoe fomba fitakina mba tena hoe azahoana valiny anisan'le mbola fanamby mipetraka eto aminay miteny izay fa angampany tsy miteny amin'le tokony anaovana anazy satria tsy nahazo valiteny zahay. Inona ny zavatra mesure na disposition izay prévu ao anatin'ny lalàna satria misy le lalàna mikasika amin'ny feny financement de campagne inona no tsy ampy ve zany le lalàna sa inona na tonga an'izy hoe bon tsisy ny taky ry zareo dia tsisy ny taky fotsinytsotro izy dia vitavita ho azy any ny eto amintsika matsy zay ny tena olana vitavita ho azy any daolo le zavatra rehetra misy zero anakitelo mipetraka ao anatin'ny tablon'ny RMP dia vitavita ho azy any dia tsy hita ny fiarahamonim-pirenena tsy hita ny mpandraraha ny mpitondra koa diso fotsiny iny dia mba diso ohatra mba diso rehetrarehetra dia ohatrohatra zay zany le zavatra misy eto amintsika eto le eo am'le miverina foana zany amin'le hoe le qualité sy le efficacité an'le interpellation zay ataon'ny fiarahamonim-pirenena hoe questionna effectif ve questionna moyen ve questionna lalàna tsy mazava tsara ve sa inona le tena mahatonga lizy tsy efficace zay le izy hoe
Io le lalana, fatsa piara na le lalana, de tsy misy miady hoe, ah, io le lalana ka piara, na hoe sazio. De io hoe, amiko aloha marina fa tsy ampy effectif, satria mbola vitsivitsy izay le vitsivitsy ny fiarahamonim-pirenena tena hoe misehatra amin'ilay fitakiana. An'ilay fampiarana an'ilay les zoa, ilay andraikitra, ilay lalàna, marina fa tsy ampitsika, tsy ampitsika, dia io koa ilay hoe mila atevenina ilay fahaiza-manao. Manaika hoe mbola mila mianatra isika, mbola vao aingana izay hoe fiarahamonim-pirenena mitaky izay, mbola mila mianatra isika hoe ahoana. Fa ny voalohany izany dia tena hoe mila atevenina laharan'ny fiarahamonim-pirenena. Efa madivadiva hifarana ihany ny fandarantsika fa tohizantsika kely aloha izao somary mahaliana ilay aty hevitra. Misy mpanaraka manontany amin'izao fotoana izao hoe tsy maintsy fifidianana foana avy eo izy no mibahana rehefa fandraisana andraikitry ny olom-pirenena no resahana. Izay misy ilay tiako ny lazaina hoe antsy tokony fifidianana fotsiny no mibahana fa isan'andro misy fandraisana andraikitra tokony ataontsika. Fitakiana hoe inona no tiany ilay tompony andraikitra atao. Ary nataony a, nataony araka ny tokony ho izy ve, ary nahazo vokatra ve a itsika olom-pirenena, azo ve ilay vokatra nandrasantsika. Zavatra anakatra manitsidika ny saiko kely rehefa mandeha ny fandalovan'ny governemanta eo anivon'ny ireny antenimpiarapirenena na ireny a, dia manao tatitra izy ireo. Manao tatitra ny governemanta. Manana andraikitra ve ny olom-bofidy, ny solombavam-bahoaka izany. No resahako eto aloha zao hoe nao tatitra ndraiky koa izy amin'izany hoe arakarak'ilay tatitra izay nataony membre ny governemanta teo anatrehany sa anjaran'ny governemanta no mandeha avy hatrany mankany amin'ny vahoaka. Ilay izy aloha raha tsy diso efa mandeha mivantana foana amin'ny fahitalavitra ilay izy a efa tafiditra ao anatin'ilay hoe fampafantarina ve izay. Mariako kely fa anisan'ilay adinay ny hoe mampanao tamberina andraikitra amin'ilay governemanta tonga dia hoe aty amin'ny olom-pirenena. Raha tokony izy a isaky ny farany taona dia tokony manao tatitra aty amintsika koa ry zareo mpanatanteraka. Ary tokony izy koa dia tokony manao tatitra aty amintsika ny olom-boafidy. Fa io moa izany no fahatsapako hoe tsy manao za aloha raha maha olom-pirenena anahy dia tsy mahita tatitra ataon'ilay olom-boafidy a ao anivon'ny parlementa amin'izaho manokana nefany a tokony manao an'izay izy. Marina fa mba tsy nitaky a amin'izao aloha ny fitakianay aty amin'ny ny parlementaira dia ilay hoe mba enoy a ny tolo-kevitra apetrakay momba ny tetim-pola-panjakana ohatra. Ary mbola sarotsarotra moa izany ny famoahan'ny baravahana avy any amin'ny assemblée nationale tsy maintsy mandalo any avy any raha hoe mpamatsy vola ny mangataka dia mba manokatra izy fa raha izay fiarahamonim-pirenena dia mbola sarotsarotra. Ary io moa izany a tiako ihany hoe hisaotra ny sénat satria zareo dia tena hoe nanokatra varavahana dia nanino ambaniezaka napita an'ilay torikevitra napetrakay. Raha ohatra ka mahay mihaino ny resaka ao anko a dia ny teny miverina matetika atao anatin'ny fandarana dia hoe mitaky. Normal ve hoe mitaky foana ny ataonareo? Raha tokony hoe izy aloha tsy tokony hoe mitaky fa tokony hoe miady hevitra. Io ilay hoe amintsika gasika tokony izay tokony hoe mifanakalo hevitra dia mifampiera dia mifarimbona. Fa amin'izao aloha satria na tiana na tsy tiana dia hatramin'izao aloha ilay fanjakana nanao izay tiany. Izay nge izao ny vokatra, izay izao ny antony vokatra azotsika satria navelantsika nanao izay tiany ny fanjakana. Fa dia amin'izao izany aloha dia tsy maintsy mitakytsika. Fa ilay hoe fahaiza-manao amin'ilay fitakiana izany no mila jerentsika hoe ahoana inona no atao. Ilay 6% ve dia ho ampy sa ka tokony mandeha lavidavitra noho izany tsika raha tena hoe zavatra mitombona hoe mba zavatra mivaingana no raisintsika ary zavatra maharitra. Nofinofon'ilay mpanahaka antsika anankiray ao dia ny hoe rehefa tonga fifidianana indray andro any a dia tsy olona tsony ny fidiana fa hevitra no fidiana dia rehefa avy eo izany tsika ingay mitady hoe iza izany ny anatanteraka lehevitra sa hoe tsy atao tsy fantatra hoe iza ny tompo-kevitra a fa la hevitra fotsiny no entinao any dia la hevitra ny fidiana fa la olona tsy fantatra hoe iza ny ambadika. Teantany fanontaniana miendraka fanontaniana ko amin'ny onradera ammampandraranao satria fantatro koa ianao fa mpandrara fa tsy amin'ilay ianao maolom-pirenena mandray ndraikitra anao fotsiny hoe nisy ny fanapa-kevitra izay nyraisiny ny filoha Andrajoelina Malya nanokafana hoe afaka miasa amin'izay tsika rehetra misy ny faly misy ny tezitra hoe voafehy ahoana e lay fipartahan'ilay valinaretina raha mandinika erako izao tontolo izao a dia efa manomboka misokatra daholo any ny Frantsa ny Angletera rehetrarehetra efa misokatra daholo efa manomboka misokatra daholo a
Ahoana ny fandraisana izay amampandrarahany onoratera. Izaho moa dia mpandraha amin'ny fizahatany. Koa amin'izay mpandraha amin'ny fizahatany izay dia izay aloha dia tena mijaly satria tena tsy misy aloha amin'izao ny hoe touriste blamidy moa izany ny fatiserany hoe ny aty amintsika. Koa ny fijeriko aloha mampandraha anahy dia somary mbola miahiahy aho hoe aiza izay ilay hoe mila mampafantatra ny tompony andrefitra hoe ahoana moa izay hoe voafehy izany ny valanaretina. Amin'izao izany hoe rehefa hanao test tsika dia aza hoe aiza marina moa izany ilay fanaraha-mason' izay test izay tena hoe miandry 500 andro marina ve tsika izay vao mivaly dia raha hoe mbola vao 500 sy 500 ilay test tsika afaka lazaina ve hoe mahafehy marina an'ilay valanaretina ve tsika. Tena significatif avy ilay hoe 40K isan'andro hoe tena izay marina avy ilay zavatra misy aty amintsika. Marina fa mila misokatra ny asa satria mijaly ny vahoaka. Fa araka ny efa nilazaina foana tokony hoe ilay maha olona ilay hoe ilay fiainana ilay maha olona aloha ny mandeha izay vao ilay hoe toe-karena. Dia io ilay hoe ilaina ny fanjakana maka andraikitra miaro ny maha olona miteny amintsika hoe tena hoe voary marina ve tsika sa tsia. Dia maka an'ilay andraikitra koa amin'ilay hoe raha tsy ampy ilay hahafahan'ny olona miaina dia manampy anatin'ny fangarahana ilay olona fantatra mazava hoe ty ilay critère de sélection dia makaiza marina ilay vola. Madiva ifarantsika amarantsika izany amin'izao fotoana izao isaorana ianao nanaraka izany fa fandraisana andraikitra lehibe izay hoentina eto amin'ny fahasoareza izany satria efa manomboka miasa efa manomboka miverina sady indray ny fitohanany fifamoivozana Eran'Antananarivo nanomboka androany fandraisana andraikitra voalohany angamba dia fieritreretanay azy dia ny fiarovanao ny ankohonanao aloha voalohany indrindra. Misy ny miresaka any amin'ny Facebook any hoe tokony hoentitra ny fitondrana ny fanjakana amin'ny fampanarahana ny lalàna sy ny fepetra rehetra ny fepetra efa mipetraka fa ny tsara indrindra raha ny hevitro tsapatra hevitry iony fa mety hoe fandraisana andraikitra akaiky indrindra dia ny fandraisana andraikitra fiarovako ny ankohonako aloha misaonareva hoe raisiko daholo ny fepetra zao no izy manao saritava miova ny saritava isaky ny adiny telo sy isaky ny adiny efatra tsy fampikasitanana tsy mba any ao an-trano rehefa hoe couvre feu ohatra ny hoe amin'ny folo dia efa mba ao an-trano daholo ny ankohonana amin'ny folo fa tsy hoe amin'ny folo ilay ry vao miala avy any avy mitendritendry kitara a fa tsy izay ley izy dia amin'izay ley izy mba mandray andraikitra tsika rehetrarehetra dia voafehy isaky ny tokantrano aloha ilay valana retina fa tsy andro foana ny fitondram-panjakana raha misy afatra mety hoe hoentin'ny iony amin'izao takarivan' izao entina maranana nyity fiarahantsika eto ity. Ny afatra farany angambany dia manantena fa mba isy akony ny antso napetraka hoe mila mandray andraikitra itsika tsirairay itsika rehetra no afaka hoe mampandroso ny firenena fa tsy hoe olona ray ihany. Ary eo koa moa izany dia manao antso ihany amin'ny fanjakana hoe izahay fiarahamonim-pirenena dia tsy hoe itsikera ny fanjakana no tiana atao fa tena hoe hampandroso ny firenena ary mba hoe azontsika tsirairay fampandrosoana maharitra fampandrosoana ho any rehetra. Fandraisana andraikitry ny olom-pirenena ho fampandrosoana ho an'ny rehetra izay no lohahevitra ny adintsika teto nandritry ny minitra vitsivitsy ifarana sady ny fandarana misaotra anao nanaiky ny vahiny teto ny radera misaotra ny rivakotondrasanjy izay nitarika ny ady hevitra ny fotoanantsika manaraka dia amin'ny alakamisy ho avy izao mbola azontsika atao foana ny mametraka ny fanontaniana rehetra ao anatin'ny pejin'ny fasoarezo manomboka izao atramin'ny alakamisy indray dia hovaliana eny tsefatsefana eny ihany izay afaka valiana raha mbola mila ny iony koa mbola afaka mamaly any koa anatin'ny pejy raha ohatra hoe misy ny arahana tamin'ny radona ny arahana tamin'ny andro na ny arahana tamin'ny docteur Juvence azontsika valiana avokoa izany rehetrarehetra izany. Farana amin'ny fandarana mandra-piona tompoko lahy mandra-pitafa tompoko vavy.